Hijanona ao anatin'izay lafiny sosialy izay ihany isika. Hisy ny orinasa hoforonina ao Soanierana ao. Ity toerana ity moa izany dia namindrana ireo fianakaviana hatrany amin'ny 400 any avy eto an-drenivohitra. Mba hananan'ireo mponina ireo fidiram-bola no antony amoronana io orinasa io. Sarotra ho azy ireo tokoa mantsy ny hiaina raha toa ka tsy misy ny fidiram-bola matotra. Tetikasa fihariana izay hisehatra amin'ny fiompiana gana no ifantohan'ny Hafari Malagasy any amin'ilay toerana nifindran'ireo mponina avy eto an-drenivohitra any Soanierana. Efa mahatratra 400 hatreto ireo fianakaviana nifindra monina any amin'ity toerana ity. Ankoatra izay dia hisy ihany koa ny orinasa hiforona any an-toerana tahaka ny Jivima na ny Jiro Vita Malagasy izay afaka mamorona herinaratra. Mahakasika ny fampananan-tany ny tsirairay kosa indray dia fianakaviana hatramin'ny 114 no hozaraina karatany any Soanierana, ary mbola hitohy izany fizarana izany ahatonga ny rehetra samy hanana ny taniny sy ny tranony.